andro androany izay mbola afahanay indray manompo Anao. Angatahako Fanahy Masina, Enao mihitsy no hitarika anay eto, hanendry ny lelako ary hanome anay fahalalana mba hahatongavanay amin'ny tena sitraponao marina. Mpahirato ny masom-panahinay, omeo hery izay mba hihaonanay Aminao amin'ity androany ity. Tsy miafina Aminao Tompo ny fiainanay, ny zavatra any anatinay tsirairay avy any. Fa fantako kosa fa eto anatrehanao dia misy fiadanana, misy fandresena ary misy fitahiana. Tononiko Jesosy ô amin'ity androany ity a, ilay fahagaganao hitoetra amin'ny isam-batan'olona. Hampahery anay indray Ianao a, ary hanome anay tolo-tsaina tsara amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Afaka mahazo toerana aty. Amen. Mba somary mba tsikitsiky kely ny akaikinao hoe tonga soa ny mpandresy rehetra hoe. Amen. Matoa zany ianao tonga eto dia mpandresy ianao. Nandresy ny hakamoana, nandresy andro ratsy, nandresy hatsiaka, dia n'inon'inona mbola mipetapetaka aminao ho resinao zany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Manao annonce sady zany za fa misy cours spécial zay ho ataontsika amin'ity taona ity a. Nomena le anarana hoe Ecole des solutions. Izy amin'ity indray mitoraka ity tsy lava be karaha fataontsika reny a. Fa somary 2 andro ihany fa kosa successive. Zany hoe mijery andro anakiroa tsika, zoma sy sabotsy anaovagna azy, dia mandraigny sy hariva mianatra aketo foana. Zany hoe mandraigny manomboka amin'ny 8, dia mirava malôha igny avy eo amin'ny 12 dia misakafo atsika, vita igny miditra ndraiky après midi mianatra foana. Dia misy zavatra ngeza be ndeha ho chargegna anao. Amen. Fa anatin'izy io zany tsika moa managna programme zany mba hividy camera vaovao. Satria jerevo zao fa telephone an'i Pasitera zao izy ampiasainy io an. Dia mba hijerintsika an'regny camera mba professionnel regny an, regny no ampiasaintsika. Dia ny vidin'izy io nefa le tegna tsara amin'izy regny efa mandeha any amin'ny 30 millions ohatran'izany. No mahazo araiky vaovao mba tegna mba tsara. Dia nomen'ny Tompo tolo-tsaina antsika hagnano an'io cours spécial io an, izay ho payena vola. Dimy aligny ny fiarahana fianarana. 250 000. Tsy mampagnano amen. Satria somary lafolafo koa zay ny sasany. Fa ny zavatra azonao agnatin'io kosa tsy hanegnenanao. Ka magnentana zany re ze mba tia hagnano business am fiainana, ohatra anao zany mba te hampiasa vôla, anao mba te hanangana activité, mba te hanana toe-tsain'olona mahomby zany anao, misy lesona maventy be zaraigna amin'io. De le kamo manoratra raha f'aza mianatra lesy ty amin'io. Ya, hoe sady tonga aketo izy sady tsy hitondra cahier, tsy hitondra stylo, aleo aby anao tsy magnano lesy ty satria ke very foagna vôlanao. Nenah zany le tiako amin'io an sady mampianatra anao za misy porofo azo tsapain-tanana amin'ny fiainanao. Amen. 2 jours successifs no ianarantsika an'io. Dia misy boky zay moa zany hozaraiko aminao amin'io an, bokin'ny pasitera ihany io an, première édition, andeha hozaraiko aminao zay le ataona hoe fivoarana ara-panahy zay ny anarany na hoe évolution spirituelle. Dia amin'io izany tsika no mizara anazy voalohany, dia io boky io boky amidy fa izay mianatra mahazo an'ilay izy maimaimpoana. Dia magnentana antsika rehetra rehetra izany an, indrindra antsika zanak'i Ziona, aza mba mi-rater an'io anao. Matetika anaovako témoignage fa izay ilay mandeha mianatra ampitan-dranomasina ireny mitondra vola misy 100 millions vao mahavita an'ireny. Nefa andeha hangalana fahalalana foana. Dia mba mianara izany mba malaka an'ilay izy. Ary nisy fotoana zao nividy boky efa valeur-na 7 millions 5 boky araiky. Boky vakiany foagna zany fa tsy hoe boky manakôry. Ka aza mba simba mihitsy ny sainao raha mba misy zava-panahy na zava-fahalalana zaraina aminao otran'izany ka mba misy vola aloa, c'est normal. Satria ho hitanao eo manko hoe karakôry ny qualité-n'ny zavatra andeha ampianariko anao. Amen a! Nahazo le tsy fem-bola foagna anao hatramin'izay fa mba midira ndraiky amin'le mba hifem-bola io. Ny antony anaovagna an'izy hifem-bola, managna tanjogno antsika mba hividy caméra. Tsy araka ry havagna raha andeha isaka misy raha vangaigna ato dia angataka 50 000 aminao, angataka 100 000, angataka an'izao, mamegnamengnotry mangaho zay. Fa aleo a mba ze zavatra anagnan-tegna no. Amena anao aho mba hahatonga anao hividy camera ho an'ny fiangonana. Tsy camera ho an'ny pasitera zany satria pasitera tsy mpaka tsy mpaka sary sady tsy camera man fa camera ampiasaintsika amin'ny video antsika am-piangonana ato. Dia amin'izay fotoana izay tsika chaque événement dia afaka tonga dia mba mampiasa an'izy ireny. Ilay fampiasaina aky isan'andro izay nen'ireny olona mampiasa ireny. Fa noho ny fitiavan-jareo asan'Andriamanitra, indesin-jareo aty appareil photo-njareo, indesin-jareo aty caméra-njareo, dia ataon-jareo gratuit. Fa jerevo rehefa tsy eo zareo an, tsy maintsy caméra-n'ny pasitera no miasa. Zany akory tsy anomezantsika anjareo dia mba miezaka zany tsika dia amizay fotoana zay ho former tsika reo cameraman tsika reo, zareo efa magnano azy, le tonga moa zany amizay tonga, le tsy tonga dia tsy tonga fa sary mandeha fô. Amen. Dia mba miangavy anao zanaka, raha tegna zanaka anao an, anao no tokony hisoratra agnarana voalohany hianatra. Amen a! Hitanao lasa vitsy eto magnano amen satria hividy camera. Tahin'ny Tompo anie ianao. Zay zany mba filazana ataoko amintsika rehetra rehetra e. Raha misy ndraiky moa kasihin'ny Fanahy Masiny hoe aleo Pasteur vidiko camera zegny, tsy ataovantsika cola zegny dia tia, tonga dia gratuit zany le cours. Ny tegna tanjoko amle cours tsy andeha halaka volanao loatra fa mba tena hoe mba hividy raha vaovao tsika mba tsara. Mba mitovy amin'ny fahatsarananao koa raha ampiasaigna akato. Tahin'i Jesosy anie ianao. Zay no ela fa. Atoroko anao indray secret androany mahakasika ny atao hoe ny herin'ny fisaintsainana. Amen! Le pouvoir de penser. Ny herin'ny fisaintsainana. Tadidio ry havagna fa antsika olombelona dia nozarain'Andriamanitra anankitelo mazava, ao ny vatana, le corps humain, ao ny saina ary ao koa ny fanahy. Ireo samy manana ny anjarany. Dia raha vao une fois zany tsy hainao magnome ny anjarany ny vatanao fa lasa ny ara-panahinao foagna no mahazo bahana dia mahazo agnarana zay anao hoe tsy équilibré. Tsy voalanjalanjanao zany ny fiainanao. Tsy mety zany raha hoe misaigna be anao nefa tsy ara-panahy. Tsy mety ndraiky raha hoe ara-panahy be anao nefa tsy misaigna. Tsy mety ndraiky raha hoe ny vatanao ndraiky milaminy be nefa saigninao tsy normal. Mila samy mahazo anjarany reo isanandro isanandro. Ny sainao, ny vatanao, ny fananao. Rehefa mandeha eto am-piangonana antsika jerevo tsara fa matetika ny lesona ampianariko anao eto tsy ara-panahy foagna. Misy amin'izy ireo ara-tsaina. Misy amin'izy ireo ara-batana. Satria izany ny zavatra nomen'ny Tompo antsika dia mila haintsika mikarakara an'ireo. Raha te hanana ianao ny antsoina hoe vie équilibrée na hoe fiainana voalanjalanja dia mila fantanao, mila hainao ny manome vahana ny fisainanao, ny ara-batanao ary ny ara-panahinao. Indraindray izany mahadiso hevitra olo maro. Misy izao mieritreritra raha vao pasitera mitokakaka dia tsy normal olombelogna koa ndry io e. Fa misy fotoagna izy io mbô faly, mbô mivagnity karaha olo jiaby. Dia izay zavatra izay misy fotoana mba mba ianaro kely hoe manahoana ny fisainanao, manahoana ny vatanao ary manahoana ny fananao. Mila hainao tsara izany mba mi-equilibrer an'ireo. Fa tsy hoe hivavaka foana hono. Dia jereo moa tsika tamin'ny vao tamin'ny 26 moa. Vao niteny za hoe culte anankiray ihany dia maro be ny monomono ah dada nagnino tsy nasiagna deuxième culte, troisième, mbô fety efa tsy raha hivavaka foana. Hum. Raha karan'izay. Mety diso be zao fandraisan'olo an'izany eh ry pasitera fa tsy normal eh, 26 natakalo fivavahana, tsy raha fivavahanao. Fivavahanay. Tahin'i Jesosy anie ianao. Misy raha zany karan'izay. Dia matetika volaniko aketo hoe mba alamino malou agnatin'ny tokantrano. Fa tsy hoe andeha hivavaka foagna anao an, nefa agnaty tokantragnonao mikoronta. Tsy normal zany fivavahagna zany tompoko ô. Fivavahagna zany mila équilibré. Tsy normal be anao ohatra hivanivanitika aminahy tô nefa ramosenao montsomontsogna anao andramo a. Za tsy raha vadinao. Mila hainao tsara malou mba manambitamby le andramo, mba manambitamby ramose, manambitamby madamo de tonga eto amizay anao magnano aleloia. Fa tsy aketo haleloia tsara ny Tompo nefa anao tsary mba nivolagna indray mandeha hoe tsara ramose nao. Hum. Mba impiry zao anao mba niteny hoe tsara madamonao. Mpitombo mahazo tsara foagna, tsara ianao Jesosy a, tsara. Ramosenao magnano akory? Madamanao magnano akory? Mila équilibré. Zany akory tsy hoe lasa magnamevameva-ndraha na tsy mivaky loha raha fa mila équilibré. Misy fotoagny vatagnanao igny mbô tia handihy, zay mahatonga bingintsika eto kidobokidoboky io. Fa tsy raha hoe magnano la marche ana fivavahagna fogna dia ahila, ahila, ahila. Nefa misy misy sasany mba fa mampitia an'io an. Lasa mihatsara velatsihy antsika, tsy normal nefa fiainana karan'izany. Tsy normal. Fa le raha avy agnatinao akao an, mila hainao mamoaka ananjy. Zay zavatra tsapanao an, mila vitanao ny mi-exprimer ananjy. Karan'izay ny fiainana. Androany antsika hiteny makasika ilay hoe herina fisaintsainana. Tadidio fa avy anatin'izany fisaintsainana zany no azahoan'olona antsoina hoe hevitra na hoe idée. Fa niresahako kely tamin'ny première culte fa la richesse c'est l'idée. Misy olo manam-bola fa tsy hainy nambarany ampiasany volany. Tsy managna hevitra izy. Misy olo managna potentiel maventy be agnatiny ao fa tsy hainy mi-exploiter ananjy satria tsisy hevitra izy. Zay zavatra zay mba atoroko anao ny. Ny hevitra anefa dia vokatry ny fisaintsainan'olo anankiray izay mivadika hetsika. Fisaintsainana mivadika hetsika. Zay mahatonga anazy io lazain'ny teny frantsay hoe l'idée c'est le produit de la pensée. L'idée c'est le produit de la pensée. Ka ny fisaintsainanao iny mamaritra ny hevitra anananao. Inona raha saintsaininao isan'andro? Anao izy koa hisaintsaigny lalahy fogna isan'andro, feno kôtra lahy aminao eo. Raha hisaintsaigny viavy fô anao, feno kôtra vavy. Fa raha ndana ange mba hitaro am zavatra hafa, misaintsaina ndraiky vôla, ho feno kôtra môla. Misy zavatra mafy be antsika raha hisaintsaigna anazy, de jereo fa mafy be koa ny fipoiran'igny zavatra igny aminao. Ary maro ny olona aleony misaintsaina raha ratsy toy izay mba hisaintsaina raha tsara. Na anaty tokantrano no misy lehilehy mandalo ary humm misy lolo ato, mety lolo agnarany an-taniafo, lehilehy agnarany zay Tamatave etoa. Aza raisina amin'ilay sens ratsy foagna fa mba laiso amin'ny sens tsara. Zavaboarin'Andriamanitra io. Mety manembogna ny rano, mety tonga an-tokotany, mety tafiditra anaty lay lalitry karanjany koa, fa tsy hoe rehefa lali-mahitsy dia devoly. Hum? Mety avy nihinagna manga nareo dia nitangorognana lalitra. Zavatra possible mitranga daholo zany. Fa aza alaigna amle sens hoe raha vao lali-maitso ny andro aligna hono mbola magnembogna hono dia dikan'izay misy devoly an-drano. Non! Raha avy nagnano ron-daoko anareo na andro alina i lalitra io mbola magnembagna fogna ty tady ron-daoko io. Ohatran'izany hatrany hatrany. Ny sasany vao mahita vitsiky dia vao tafieritreritry oh tany rehefa be vitsiky dia misy mpamosavy. Non! Mety misy siramamy andragnonareo koa dia lasa be vitsiky. Raha karan'izay zany le izy ry havana. Le fisainantsika zany indraindray ry havana. Lasa amin'ny zavatra ratsy au lieu de mandeha amin'ny zavatra tsara. Ohatra hoe kianin'ny olona foagna hono izy dia lasa amin'igny fagnakianana igny ny fisainany. He za anie kianin'ny olona foagna e! Nefa mba misy koa ao mety olona mankasitraka anao, tia anao, mety hoe vonona ny hanampy anao sy ny sisa. Amen! Ny fisaintsainana ry havagna rehefa arahana hetsika na hoe arahin-tsoratra tsy maintsy miteraka vokatra. Raha anao mba nanokagna fotoana andinihana dia aza atao lavitra anao kay kahie sy stylo. Ataovy miaraka aminao an-tanana. Ary mba mila managna fotoana mba handinihan-javatra tsika. Jereo fa vitantsika mi-programmer fotoana hinanana, fotoanana vacances, fotoanana hi-voyage, fotoana hatoriana, fa ndana koa mba manangana fotoana hisaintsainana. Amen. Tsy haiko mba fotoana karakory fisaintsainanao. Matetiky monko raha vao olo miresaka le hoe méditation de ratsy be ny agnaty lohana mpivavaka io, devoly zany. Tadidio fa teny frantsay zany méditation zany fa tsy devolinao zany. Ny atao hoe mi-méditer zavatra dia misaintsaina zavatra, manao kisarisary an-tsaina. Méditer. Ary baiboly miteny an'izany, aza esorina amin'ny vavanao izy ity bokin'ny lalàna ity fa saintsaino andro aman'alina mba hahalavorary ny lalanao ianao sady ambinina. Baiboly mihitsy izany mamporisika olo mba hisaintsaina. Amen. Hoy izy ny manam-pahaizana anankiray nilaza hoe. Ce sont des pensées capturées par votre esprit pour apporter des solutions spécifiques. Et elles n'arrivent qu'aux personnes qui ont l'art de raisonnement. Ny olo manana ny art de raisonnement ihany no afaka misaintsaina. Misy olo zany tsy afaka mandinika zany fa raha mibalibaliky fo maso. Anao karaha zahany ela averinao hoe mandinika anao izy nefa tany hafa eritreritrinazy. Azonareo le izy? Averiko indray mandeha, ce sont des pensées capturées par votre esprit pour apporter des solutions spécifiques et elles n'arrivent qu'aux personnes qui ont l'art de raisonnement. Mbola mi-raisonne ve ianao? Misy rehefa karazan'olo efa tsy mi-raisonne intsony. Zany eo? Zay ya, tsy magnino ary ke ao izy. Efa tsy mandinika intsony inona no tokony atao, tsy magnino ary kony. Dia lasa taritin'olo amin'izay tian'olo taritana anao anao, lasa itenenan'olo izay tian'olo tenenina. Tsy mety anefa izany. Tsaroako foagna ny tantaran'i Bill Gates, fantatsika jiaby angamba Bill Gates, malaza fa izy ndraiky nagnino, nagnano akory e, fa le lafiny tsara taminanjy mba zaraiko anao. Tamin'ny fahafito taognan'io ramose io an, dia ifampitadiavan'ny papa sy mamany foagna izy. Jerevana izy hoe aiza zaza io. Kay hono izy lasa any ambanina lakavy any. Andeha ambany amina sous sol izy. Dia ino raha ataony akany hono? Gaga ry mamany mahita ananjy manontsongo sady tsy mivolambola. Dia indray andro amin'izay izy tratran'ny papany. Eh Bill Gates, magnino anao? Ah papa hozy nga, za hozy nga mandiniky. Zaza 7 taogna izy tamin'io an. Mba imagineo zany phrase navoakany zany, izy hono mandiniky. 7 taogna efa afaka mandiniky. Tsy mahagaga ry havana raha anao mamaky an'izany agnarana hoe Bill Gates zany, tafiditra agnatin'olo farany manam-bola magnerigna an'izao tontolo izao. Ino secret nipoirany? Tia mandiniky. Apetrako aminao ny question, anao tia magnino? Mba somary bitsibitsio kely olo akaikinao, anao zao hoe tia magnino? Tany tsara va izy? Tia Facebook, tia magnano en direct. Ny sasany zany ny en direct anany dia tsy hainao hoe de direct marigny e. Ya. Tsy hoe ino moa zany le agnanovagna an'le raha ataotao fô. Ka zay le mivanivanitika amin'ny écran. Aozy nakatra izy teo, aozy nakatra hono. Hoe efa misy 10 personnes aozy, misy 10 personnes zany no magnaraka an'io. Tsy raha zaho ambola edy. Tsy raha hoe magnino. Mba faritina zany raha atao io, tsy raha magnanognano foagna. Sady lany méga o. Tsy haiko lany ino koa ao. Mba préciser-na tsara raha hanogno ry havana. Eny Tompo ianao. Alléluia. Za milaza aminao fa io Bill Gates zay mpandinika hatramin'ny fahakeliny io a, dia tegna olona considéré dans le monde amintsika miteny io. Considéré. Olo jiaby maregny agnarana hoe Gates, zany Gates moa varavarana. Bill Gates. Dia tsy nahagaga izy raha olo mpanam-bola, donc zany izy manana agnarany mihitsy nefa varavarana. Tahin'ny Tompo anie ianao. Rehefa magnano agnaran-jaza, sao mety misy tsikomba ndraiky ataoko la porte ny nahaviana dada. Mbô miteny anglisy izy io mbô magneva. Koa atao teny frantsay la porte karaha. Fa tegna zay ny dikan'le hoe Gates. Tahin'ny Tompo anie ianao. Ka mba hametraka fanontaniana aminao za androany. Moa fotoagna karakôry amin'ny fiainanao mba tokanao handinihan-javatra? Mba lera karakôry anao mba mandinika? Fa zany ry havagna e mampiavaka antsika amin'ny firenena mandroso. Jerevo ange fa ny firenena sahirana tsy mba magnano vakansy zany e. Raha rotoroto fo fiainana, tsisy vakansy zay. Azonao? Tsisy vakansy. Dia heverin'ny sasany fa te hanjary vazaha le olo magnano andeha nagnano vakansy. Heveriny anareo ny vazaha aozy. Anareo mizanao, nefa jerevo a, anao raha mandeha amina école, manomboka amin'ny maternelle sy ny sisa, dia tsy maintsy misy foana le hoe récréation. Tsy avy naregny an'izany ianao? Ya. Ny maternelle, ny primaire sy ny sisa misy an'izay fotoanana récréation zay. Vient du mot créer, création, créer, il faut créer quelque chose. Ino raha créer-gna akao? Satria raha vao miasa be i saigninao io, mifantoka amina raha be, dia lasa tsy afaka mandray zavatra intsony ianao. Dia mila recréer-gna kely amina pause zany le fahafahanao, le capacité afahanao mandray zavatra. Dia izay zavatra izay an, tena fandriky maventy be ataon'ny devoly amin'izao amin'io resaka internet io. Jereo fa amin'ny alina presque gratuit daholo ny internet. Ny andro alina nefa natao hatoriana, natao handriana. Satria anatin'io vatana io koa misy zavatra mila havaoziny isan'andro. Anatin'izy io koa misy ilay hoe sela izay. Tsy haiko ino moa izany anarany amin'ny teny vazaha. Anatin'izy io koa misy hoe sela izay. Dia iny no manome anao force isan'andro, iny no manome anao fitadidiana isan'andro, iny no mampatonga anao mi-raisonne amin'ny fiainana. Ilay zavatra anaty iny. Or nefa izy io an, à chaque fois anao matory, dia entre ny amin'ny 8 alina jusqu'à amin'ny 2 maraina, iny no fotoana fagnavaozana an'ilay izy anaty akao. Jerevo anefa fa Efa fantan'ny devoly tsara fa eo anao mila magnavao sela agnatinao ake mitsy anao tony tsy matory. Jereo moa ny match international presque am 10 aligny vao mandeha. Asa raha magnino izy io tsy mba manjary atao am 8 aligny. Tsy mba manjary atao am 7. De eo daholo amizay ny raim-pianakaviana presque ny père de famille tia baolina. Hum. De tsy tafatory mitsy raha tsy am 2 mandregny. Dia ohatran'izany tsisy valaka koa ny ankizy amizao tia internet. Tsy haiko ino no agnaran'izy igny le gratuit amin'ny orange sy airtel money igny. Koa fa roaligny. Amle fotoagna tokony hangalany vatagna repos eo ndraiky no misy raha mahavariana. Dia jerevo amizay fa ny jeune amizao presque tia lamaody, tia fivoaragna fa tsy managna zavatra mba azo tsapain-tagnana amin'ny fiainana. Raha zeste zeste ndraiky dia hain-jareo e! Tanora amizao presque mahay mandihy daholo. Vao tanora amizao tsy mahay mandihy zany mampimoehy olo. Fa ny tanora manam-bola vitsy. Ny tanora managna orinasa vitsy. Ny tanora mba reharehan'ny ray aman-dreny vitsy. Satria werawera foagna no tegna betsaka. Mandeha kely internet dia maharaka internet, lamaody maharaka, lasa magnenjika lamaody te ho ngeza nefa kely. Tahin'i Jesosy anie ianao. Ya, anao raha mahita paozina tanora amin'izao izy ianao hoe reto miravitan-dafy takatokatoko ary nanana. Raha mahita paozina tanora amin'izao ianao gaga mihitsy raha nagnanao akory reto. Fandana mba ontanio moa loko mena anio loko menan'ny mamany izy indraminy ya rouge à lèvre ananjy mangilatry neny mama neny tantine fa tsisy raha mipoaka fa anao mahita zeste zeste anany jiaby de ozinao haa da mivoatry pelanao tiky da mangilatra aby tarehinao nalanao agny volomasonao azonao or nefany izy tsisy vokatra azo tsapain-tanana. Tompo anie hitaha antsika rehetra rehetra. Aleloia. Raha mahita an'ireny olona manana ny maha izy azy ireny ianao a, ohatra fotsiny izao ny olona vedette, ireny star ireny, dia tsarovy fa mpandinika izy ireny, mpandinika. Taloha takeo ataon'olo resabe hoe Etasy mena, mahita ananjy mena, inona mpalaza ananjy? Dinihiny ny entideny fa misy tanora tia ramenamena Madagascar. Ya. Misy tanora tia, dinihiny, etidieny. Jereo tsara io pose ataonao io, tsy haiko kiraro karakory neninao ko. Talon sa kiraro fermé sa ino. Nisy zavatra nodinihin'olo io. Nisy etude nataon'olo iny raha tianao dia izy iny lasa nataonao iny. Tahin'ny Tompo anie ianao. Mpandinika. Io ihany ry havana no miantso succès. Ny fandinihana. Io ihany no miantso succès. Ary ny olombelogno tsiraikiraiky, na lehilahy na vehivavy, dia samy managna ilay antsoina hoe mine d'intelligence agnatiny akao. Mine d'intelligence. Harena na fahaiza-manao. Agnatintsika tsiraikiraiky misy an'izany. Dia ho anao izay nagnaraka teto tamin'ny herinandro izao, namerimberina foagna an'izany fa ny olona izay lazaina fa farany izay manam-pahaizana sy mahavita zavatra indrindra dia mbola ny 10% ny. Cerveau no nampiasainy, 10% ny sainy. Donc zany a, misy raha maventy be agnatin'olombelogno io ry havana. Agnatinao io misy raha ngeza be fa saingy mal exploité. Hitanao raha misy olona hitanao hoe igny izy nahavita zavatra, igny izy fa mba azo sokajiagna hoe olona managna ny maha izy anazy amin'ny fiarahamonina, mbola vao ny 10% ny fisainana izy nampiasainy io. Dia tamin'izay fotoana izay za mba nanontany neninao io za sy mbô zero virgule moins firy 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 pour cent gargotinao io hum devanty en ligne hely mba malaza hely bokin'olo ia asa firy pour cent ny cerveau nao mba nampiasainao io donc zany mbola misy zavatra be da be agnatintsika akao zay tsy miasa. Ry andro zao fa niteny an'izany teto raha tadidinao hoe ny ologna raiky koa vao namboarin'Andriamanitra dia nametran'Andriamanitra application agnatiny ao. Agnatiny ao akeo zany misy application zay mbola tsy nisokatra. Ino pasteur messenger? Za io koa raha enao. A? Mety application na tady vôla io. Mety application na orinasa io. Mety application na tsy haiko ino agnatintsika ao. Averiko indray mandeha fa ny olona voasokajy ho manam-pahaizagna indrindra magnerana an'izao tontolo izao dia mbola ny 10% ny cerveau-ny no miasa. 10%. Mba imagineo nen'olona 10% fa reo hitanao reo. Neninao firy isan-jato? Tahin'i Jesosy anie ianao. Tahin'Andriamanitra antsika rehetra rehetra e. Aleloia. Ka ny olona rehetra rehetra, mila tsaroanao fa ny olona rehetra rehetra dia mitovy daholo ny taova agnaty, mitovy. Na ny an'ny milliardaire io, na ny millionnaire io, na ny olona antognontognony io, na ny olona farak'izay sahirana io, mitovy daholo ny zavatra ao anatintsika. Na lehilahy na vehivavy. Tahin'ny Tompo ianao. Na resaka cerveau io atidoha io zany mitovy ny atidohana viavy sy ny atidohana lehilahy. Ny couleur-na cerveau-n'olo mitovy daholo. Na mpanambola be io, na azo lazaina hoe nianatra be io, ny couleur-na cerveau-n'olo mitovy. Ny refina cerveau-na olombelona mitovy, même taille, même couleur. Même nombre de cellules, misy cellule zay ao mitovy agnaty lohan'olo jiaby. Ke magnino ary raha mitovy be karanjegny nefa ny sasany mahavita raha maventy fa sasany tsy mahavita? Mitovy. Agnatin'izy io koa misy ranoranon-draha zay agnatin'ny betron-dôha io, antsoina hoe liquide cérébrospinal, agnatin'ny lôha aka misy zegny. Mitovy koa. Fa tsy hoe neny ampanamboara ny 2 litres neny no sahiragna ampiafikan-kara. Non, mitovy. Mampaherezo kely amin'ny akaikinao zany, mitovy anie tsika hoe. Amen. Zany hoe na vehivavy na lehilahy, misy be da be aminareo vehivavy koa moka anie miteny an'izany, eh zay viavy hely toa pasitera. Tsisy viavy hely zany namboarin'Andriamanitra. Fa viavy managna ny maha izy azy no namboarin'Andriamanitra. Amen. Ary viavy tsara namboarin'Andriamanitra. Tahin'i Jesosy anie ianao. Ka aza mba mamerina an'igny fomba fitenintsika igny intsony hoe za hitanao Pasitera miasa lôha a! Miasa lôha hono izy. Ny lôha tompoko dia natao ampiasaigny fa tsy natao hiasa rery. Tahin'i Jesosy ianao. Tsy voambolana fampiasan'olo te hivoatra zany hoe za hitanareo miasa lôha. Navelanao miasa reraka koa zay ny lohanao. De ndana ange remarqueo e, rehefa atsika io misy problème ohatra hoe anagnan'olo trosa de lasa managna force maventy be zay tsika hikarokaroka, hitady vôla, hoe enjehigny hono ny vôla io jusqu'à am 11, magnenjika vôla tsika jusqu'à am ray, ah enjehigny agnatin'ny semaine aty raha karanjao, de mikofokofo atsika tegna mikofokofo. Ary zavatra hita, hitanao tokoatra io vola io. Voavahanao problème io. Fa rehefa mivaha igny an, croiser les bras ndraiky anao dia mibodiky dia laozanao mitaolam-pitro ndraiky. Hum? Laozanao mifipiko eraky tanàgna ty ndraiky koa. Satria mivaha le problème. Magnino ary ka raha mba notohizanao io fahaiza-manaonao igny? Tohizanao ndraiky igny anangananao la boutique ndraiky. Tohizanao ndraiky igny anangananao activité an-tanàgnanareo agny. Tohizanao ndraiky igny ozinao andraso za hanangan-tragno mihitsy ahitako ananjy. Ny olona misy zavatra atao tsy maintsy tahin'Andriamanitra ary manana soso-kevitra avy amin'Andriamanitra. Fa raha anao mipetrapetra-poana anao. Homaizan'ny olo akeo enao e. Ndana ange enao mandehana ambanivolo amin'ny tany misy anareo e. Dia jereo fa misy promotion nao mbola tavela any. Mampalahelo be mahita an'zareo indraindray. Satria tsy navelany mba hikarokaroka zavatra ny sainy fa nibodiky teo izy nijery fandehan'ny rano. Tahin'Andriamanitra ianao. Tahin'i Jesosy antsika jiaby. Aleloia. Amen. Amen. Ity izao tontolo izao iainantsika ity, ity tany iainantsika ity, ity monde iainantsika ity dia natokana ho an'ny mpandiniky. Natokana ho an'inona? Mpandiniky. Eto izany raha vao olo tsy manana incapacité handinihan-javatra dia taraiky foana. Ny fahasahiranana izany dia tsy inona fa vokatry ny tsy fandinihan-javatra. Satria raha vao anao tsy mandiniky, tsy hanana idée oza anao, tsy hanana hevitra. Hevitra anefa no mivadika vola. Hevitra no mivadika varotra. Hevitra no mivadika fitahiana. Hevitra no mivadika famatsiana. Hevitra no mivadika an'izao, zao, zao amin'ny fiainana. Hevitra. Miara-mivavaka eto antsika izao satria nisy hevitra nomen'Andriamanitra antsika hoe hanangana fiangonana, ohatra. Matsangana grossiste ny olo anankiray satria misy hevitra tonga tagnatiny tao hananganana grossiste. Matsangana orinasa io orinasa iasanao io satria misy hevitra tonga taminanjy hanangana orinasa. Hevitrinao nefa nihinam-bary dia matory. Hevitry ny sasany hanambady dia miteraka. Misy zavatra ngeza be afaka mivoaka avy amin'ny alalanao. Manomboka androany mijoroa anao. Aleloia. Aza mba miditra anaty liste n'olo hoe mamoy fo zany. Aza mamoy fo. Ry Abrahama ry havagna efa 90 taogno mbola niteraka. Zany hoe mbola misy zavatra azon'Andriamanitra atao amin'ny fiainanao io raha mbola velona aigna anao. Amen. Tahin'i Jesosy antsika rehetra rehetra. Efa natoroko antsika teto indray mandeha fa nisy mpandinika anankiray nilaza fa ny 5% ny olombelona ihany hono no tia mandinika. 5%. Kely anie zany résultat zany e. 5% olombelona ihany hono no mba tia mandinika. Tamin'izany za lasa be ny saiko raha nagnano akory. Antegna ty zany zao mety mbola tsy de mandiniky tsara be. Mba imagineo hoe firy millions, firy milliards ny olo magnerana an'izao tontolo zao. Nefa hono 5% agnatin'io ihany ny olo mandiniky. Zany ngamba no mahatonga hoe ny olo manjary vitsy hely par rapport amin'ny olo sahirana. Vitsy. Dia i amizay tonontonony motro, regny baka fa tsy tia lala regny e. Regny miasa andafy ao izy igny va izy. Igny anie miavognavogno e. Igny anie zao, satria anao tsy mitovy aminanjy dia lazainy fa miavogno. Satria ny olona mahomby, misy ny atao hoe fanaon'ny olona mahomby. Ny olo sahirana, misy ny atao hoe fanaon'ny olona sahirana, izay tsy voatery mitovy. Dia raha vao ireo olona roa ireo mitrotro, mifagnano atsimo sy avaratra mihitsy. Ia. Za ndray mandeha zay mba nandefasan'ny namako zay message. Aiza rapasy e? Ao izy. Eh rapasy ao. Dia mbô nivaliako, dia ahoana rangaha hoa? Misy ino any? Ah, saiko mba hibalawasy e! Ao izy. Mba imagineo zany e! Te hihaona aminà izy hono dia mba nanontaniako izy, ino moa rô za mba programme? Ah, saiko mba hibalawasy eo. Tsy novaliako boka fa dia hibalawasy eo. Dia lasa be ny saiko hoe hitako le zalahy ty mbola sahirana satria ny programme-ny mbola programme balawasy. Azontsika zany e? Ary misy zavatra. Efa fataon'olo mahomby, fataon'olo mandresy isan'andro, fa indray mandeha isan-taogno mbo ataon'olo sahirana. I olo mpanan-karena reto isan'andro izy magnano an'le izy. I olo lazainy fa managna ny maha izy azy ty isan'andro izy magnano an'le izy. Fa ny olo sahirana indray mandeha isan-taogno mbo magnano an'io. Impiry nareo indraminareo ka mbo mihinagna limonade? Pasitera tambe tsisy. Tsy vitsy ange ry havana karazan'olo efa misy vahiny tonga an-tragno zay izy vao magnadio tragno. Fa sao nareo tsy misy vahiny anie tsika io e. Ao izy. Zay vao dioviny tragno io satria ho hisy vahiny zegny. Anare mbô ataovy madidio chambrenareo ho avy papanareo eh! Ao donc zany raha tsy ho avy papanjareo avela mandeha amizay maha izy ananjy ake fô raha jiaby. Misy madama zay oa à chaque fois izy mandro de mitomany zanany. Ya, tomany zanany. Dia mba nangahoako taminanjy mba manjary ataoko toriteny moa za eh, tsy mahira pasitera. Tomany za zay le miafatra ah! Ah! Nagnino moa anao tsy avy? Andeha hivoaka ndray mamanay! Aozy. Fa magnino moa zao izy fa andeha Tsy hitanao va izy mandro io? Aozy. Donc zany tsy mandro mihitsy mamanjareo? Anjara anao manohy ananjy. Tahin'ny Tompo anie ianao. Misy raha karanjany ry havana. Ya. Misy karazana fianakaviagna zao tsy mivory mihitsy raha tsy misy maty. Vao misy marary na misy maty, ah tsika mifankatiava tsika Mifankatiava raha mbola velona. Malaza mihitsy hira io. Tsy misy marary, misy maty. Fandavanandro tsy mifampiraharaha na bonjour tsy fohy. Misy zavatra mila ovanao kely amin'ny fitondran-tegnanao, amin'ny fiainanao. Aleloia! Tahin'i Jesosy ianao e! Ny 15% na olombelona ndray kony a, mihevitra ananjy fa mandinika be tsisy hevitra. Raha mba anontanianao inona vaovao ramose, zao miketsiketsika hitanareo zao e, nefa tsy hitan'olo aby izy miketsiketsika. Mihevitra izy zany fa mandini-javatra nefa tsisy raha dinihiny. Ny 80% moa zany dia misafidy ny ho faty fotsiny fa tsy mba nandinika. Misy zany 80 isan-jaton'olombelona hono zany maty fa tsisy raha mba nataony teto. Tsisy. Jusque izy antitra fô. Misy olona hoe antitra fô fa magnofa trano fô e. Antitra, jusque izy antitra. Izy fa la vieille io. Mbola misy aloha ny hofan-trano. Nefa ny anontanianao firy taona anao mama? 85 taona ty le. Za hitanareo zoky olo e! Ary faly be mihitsy izy miteny hoe zoky olo. De le mandeha zay zany anontanianao, anao zoky io moa zany zany mba zoky amin'ino no? Tsy raha fotsy volo nao fô tsangena. Hum? Somotra lava fô. Mba tokony zoky amin'ny raha tsara anao. Mba tokony zoky ianao amina fazahoagnon-draha. Mba tokony ho zoky ianao amina activité. Tokony ho zoky ianao amin'ny fanagnam-bola. Tahin'ny Tompo anie ianao. Fa antsika Malagasy dia falifaly foagna amin'igny hoe za anie zokinao. Za anie zokinao. Ka raha mba anontaniana ianao hoe zokiko amin'ino ianao madama? Dia mba ino amalianao anazy? Hain'ny Tompo ianao. 80% ny olombelona ohatran'izany. Tsy mba nandidy. Reto zany le karazan'olo tsy fantatra mihitsy hoe mba teto ambony tany ihany ve izy sa tsy teto. Ka raha mba nampandaloviny teto amin'ity tany ity ianao, tokony mba misy raha mba nahafantarana anao. Ino zany le mba ahafantarana anao? Problème anao moa ka ela loatra anao vao nitrotro taminah. Saika tara! Izy io ndraiky mbola tsy tara. Tahin'i Jesosy ianao. Ia! Raha mba teto foagna anao hatramin'izay mety efa tsy ohatran'io anao. Azafady fa za manondro tsy hoe izy akato eto fa anao koa mbô agnatiny. Grave be moa kay manondro tondro olo. Efa avy nisy tratran'iny ndray andro tagnaty fivoriam-bavaka. Ny pasitera olo dia ry mpanota! Dia tonga dia nomby ny ingahy. Nialany takato nifindra takato. Tampotampoka koa ny pasitera ry mpijangajanga! Nialany ingahy teo nandeha taparany tampovoany tao. Sady mbola mangalatra ihany koa. Nialany koa takeo nandeha tamparany tafarany mihitsy izy. Tapaka ho azy ny jiro dia mbô nivola iny dia lazaio fa za koa nanapaka ny jiro io. Lazaio fa za koa zika nanapaka jiro io zika. Ka mifona aminareo za ndraikindraiky kary magnanio an'ily tamiko. Efa fomba fampianarana daholo io fa tsy hoe misy olo teny tondroina. Tahin'i Jesosy ianao. Tahin'Andriamanitra e. Misy karazan'olo zao misafidy ho faty fotsiny fa tsy mba nandinika. Ireo karazan'olo ireo zany tsy fantatra mihitsy hoe mba teto ambony tany ve izy sa tsy teto. Hozy le manam-pahaizana anakiray antsoina hoe Richard Nixon. Nilaza izy fa ny olona manan-tsaina hozy dia izay olona manaraka izay marina nolazain'ny fony. Manaraka izay marina nolazain'ny fony. Misy fahamarinana ry havana indraindray lazain'ny fonao aminao fa tsy arahinao. Azontsika izy e? Misy idée indraindray tonga aminao. Indraindray koa moa izy io problème amina mpivady. Mba miteny idée madamo tsy tandrinesan'i ramose. Miteny idée ramose tsy tandrinesan'i madamo. Ary mody mahay be zay madame fa ela nanaovako zay koa zay ino letchi jirofo lavanily zay zegny raha nakokola anah na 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 viavy be nahy de tsy mifampitandregny intsony de lasa maty ho azy le hevitra tonga. Aleloia! Jerevonao Isaka e! Isaka dia tena henjagna be raha nandinika raha. Nitotofan'ny Filistina daholo sorosana azy. Fa nangadino. Nangadino indray mandeha. Aleloia! Amen! Ary enao io an, mila tadidinao fa ny nahatonga anao lasa olombelogno, nahatonga anao lasa misy hoe viavy be, lalahy be io dia vokatry ny fisaintsainan'Andriamanitra. Vakio ny Baiboly ao amin'ny Genesisy toko voalohany andininy faha-26. Fa tamin'iny, tompoko, dia noforonina tao amin'ny fisaintsainan'Andriamanitra isika. Ndeha tsika hozy hamorona olona tahaka ny endritsika, araka ny tarehintsika, dia mba avelao izy hozy hanjaka sy hanapaka amin'ny zava-manan'aina sy amin'ny zavatra rehetra. Tamin'ny fisaintsainana. Mbola tsisy olona tamin'ny Genesisy toko voalohany andininy faha-26. Fa fisaintsainana. Donc zany za sy enao io dia noforonina tamin'ny alalana fisaintsainana. Azo atao tsara ry havana mi-créer zavatra, mi-créer activité amin'ny alalan'ny fisaintsainana. Genesisy toko faharoa andininy fahafito, Izay Andriamanitra vao naka tany dia novolavolainy ary nasiany fofon'aina ozy tamin'ny vava-orony dia lasa fanahy manana aina ny olona. Genesisy toko faharoa andininy fahafito. Fa ny Genesisy toko voalohany andininy faha-26 dia fisaintsainana. Izany hoe anao mipipetraka akeo zany mba mieritreritra atsika indambo hanangana labotiky, atsika manana trano, atsika afaka mba mivarotra, atsika mba ohatran'izao, mba misaintsaina. Matetika rehefa misy zavatra saintsainin'ny sasany dia revy fô. Revy. Ahoana andro mangatsiaka be ty? Zany raha mba raha mba agnaty lôla. Sao dia misy kely aminareo agny. Ao mba amboaro kely agny e. Zany raha mba agnaty lôla. Ho mamo fô raha agnaty lôla. Ty ho mamo. Fa tsy mbô te hanjary. Mbola be da be ny olo amizany place zany a. Mbola tsy raiky tsy roa ny olo amizao andro sarotro be tô mbola tia ho mamo fa tsy te hanjary. Manontania moramora olo akaiky anao sao mbô izy agnaty tsy hainao mbola le tia ho mamo reo mbola. Tahin'i Jesosy ianao. Tahin'Andriamanitra anie ianao e. Aleloia. Ary io saina io rehefa matetika no milaza zavatra amintsika. Fa tsy mba zatra tsika mandray an-tsoratra. Matetika izy io mivolagna raha aminao saigninao io. Fa anao tsy mba zatra mandray an-tsoratra. Mba sorato. Mba sorato. Jereo va ry moa io mantoriteny koa raha tsy soratinao ko ino raha ndeha soratanao ko. Hum. Dia matetika za aketo mizara cahier zay ndraikindraiky za tato ato tsary nizara. Zay le tsy mandray an-tsoratra agnaterako cahier stylo. Karaha mimoemoe zay za amizay sady misy message hoe mba manorata. Ya. Be da be amin'olona tegna miteny aminazy ny sainy fa saingy tsy raisiny an-tsoratra. Tahin'ny Tompo anie ianao. Tahin'i Jesosy ianao. Aleloia. Ny fisaintsainana arahin-tsoratra tsy maintsy mahita vokatra. Ny fisaintsainana arahin-tsoratra. Ary io taratasy io an, dia tsy inona izy io, hozy ny teny frantsay hoe c'est le magasin de l'idée. Izay ny taratasy. Magasin de l'idée. Agnatin'io koa zao ny magasin-nazy. Ka na Andriamanitra ara dia nilaza fa soraty hozy ny fahitana. Soraty. Anao zao raha tonga an-danitra any, voasoratra ao an-danitra ny anaranao. Nefa Andriamanitra zany tompon'ny fitadidiana, mahay raha jiaby fa mbola manoratra. Tahin'i Jesosy anie ianao. Amen. Zany hoe ny olombelona rehetra zany dia tokony ho penseur sur papier. Penseur sur papier. Zay ny olombelona. Fa raha anao zany mbola tsy penseur sur papier, na hoe penseur avec note, dia mbola misy zavatra raté be da be amin'ny fiainanao. Inona ozy ianao nahatonga an'i Abrahama nanan-karem-be? Nisy hevitra tonga taminazy. Maina ny tany tamin'ny tanàna nipetrahany, tsisy oragn'andro nandritry ny taogna maro. Ny olo jiaby mihazakazaka mandeha mitondra soavaly, mitondra boriky, mandeha mitady rano amina autre province. Fa i Abrahama nandiniky hoe akôry atao mahita rano? Akôry atao mba azahoagna rano? Zany fogna question napetrany, akôry atao azahoagna rano? Indraindray nge za mba magnatoro antsika e, vao mifoha mandraigno anao mba mametraha question akôry ataoko mba ho voatahy ndraiky niany? Akôry ataoko mba hahita vôla isan'andro isan'andro? Satria ho an'izay mba nianatra filozofia mahay tsara an'izany fa ny problème anakiray rehefa ametrahana fanontaniana tsy ankijanona farafahakeliny 50% na valim-panontaniana mivoaka avy amin'ny alalan'io. Raha anao zany manontany foana, manontany foana, anao ve mba mpanontany an'io fiainanao io? Mba ametrahanao fanontaniana ve poketranao? Mba ametrahanao fanontaniana ve ianao mba te hanana trano? Nametraka fanontaniana i Abrahama hoe ahoana ny fomba azahoana rano. Teo izy no nahazo soso-kevitra amin'izay hoe rehefa avy ny orana, mandeha aiza daholo ny rano jiaby? Mandeha ambany tany. Dia ino zavatra nataon'i Abrahama? Nagnakarama an'ireo mpanompony ireo amin'izay izy nangady tany. Nangadiny, lasa nangady lavadrano izy. Ny olo niasa saigna andeha hitady rano sur autre province, fa i Abrahama nandinika ny toeragna misy rano, dia jereny fa ny olo jiaby lasa nilahatra nividy rano tamin'i Abrahama. Zavatra tsotra kely a! Fa rehefa mandinika ianao dia afaka mitondra vokatra ho anao. Amin'ny tokotaninareo ekeo raha tegna mandinika ianao amizao azo exploiter-na io lasa mampidi-bola ho anao. Tahin'i Jesosy anie ianao. Dia mba mieritrereta ry havana raha sendra anao managna zavatra tokony hampidi-bola nefa mipetra-poa. Hum. Matetiky manko tsika faly foagna amle hoe fanagnana e. Managna e. Ny atao hoe manan-karena dia zay olona managna zavatra afaka mampidi-bola ho anazy. Zany ny atao hoe mpanan-karena. Fa tsy hoe managna vola be enao mikajy am banky dia hoe mpanan-karena enao. Non. Misy vola ve miasa ho anao? Misy activité ve agny afaka mamatsy anao ara-bola? Ary nampianariko antsika tamin'ny farany fa ny olombelona tsirairay avy, farafahakeliny dia tokony hanana 20 sources de revenus par tête. 20 raha tokony hampidi-bola aminao. Zay ianao io vao tranquille. Ny an'ny sasany mbola ramoseny, mbola ramoseny miasa agny mampidi-bola aminany. Eh fa zay mbola le 15 boka zay kay vao le 15 zay le olo. Ino anaty lohany amle 15 io ialaka avance. Zany hoe ny fiainany zany mbola miankina amin'olo, miankina amin'asan'olo fa ny fiainanao tokony miankina aminao. Mampalahelo za take igny anao nianatra be anao nefa tsy misy na mba poetipoetika atidoha hely. Mbô hidiram-bola aminao nefa anao lazainy nianatra, bandy nianatra ange reny e! Nianatra inona? Ah kanefa iny nianatra iny ah! Nianatra ino ô? Hum? Tsisy varany ndeha ilazana anao hoe tapi-pahaizana amin'ny zavatra rehetra nefa anao mahantra. Natao hahatonga saina izany fa tsy raha hoe mandrahona anao akory. Tsisy varany ilazana anao be diplaoma. Nefa na mba vola 5000 ividianana goûter ny zanakanao manahirana anao. Nefa anao hono olo nianatra. Ndesiny mahatonga saina antsika daholo zany ny teniko zany fa tsy sanatria hoe misy olo tiako rahomina aketo. Ka mba tongava saina fa tsy fotoagna fatoritorizana zao. Fa fotoana tokony ampiasanao ny saigninao io mba hampivoatra anao hahatonga anao ho lasa olona mahomby. Aleloia! Amen! Zay ny havagna agnisan'ny secret-n'i Abrahama izay atoroko anao zay. Sahiragna olo nitady rano homegna ny biby fiompy, fa i Abrahama kosa nanagna hevitra namorogna lavadrano. Takatr'i Abrahama tsara zany fa ao ambany tany ao no iafaran'ny oragna retraretra, iafaran'ny rano retraretra. Donc maro zany ny olona miandry oragn'andro. Maro ny olona mividy rano. Fa vitsy ny olona te hangady lavadrano. Mba imagineo nge raha hanao ampiho fotsiny ohatra hoe tsy haiko milahatra be ny olona aminareo any amin'ny resaka pompe tany. Dany ianao mividy motera, moterana rano, surpresseur ireny. Dia manangana toerana fakan-drano dia asaivo mividy aminao olona. Izy avy agnaty tany ao igny alefanao amin'ny robinet. Azonao ilay izy? Azonao atao koa mividy pompe tany. Dia miteny amin'olona rehetra rehetra ianao 500 maladrano aketo. Azonao ilay izy? Ia! Fa tsy raha isika maty hoditra foana e. Maty hoditra mpampitsikaka dia samy mandroa 5000 daholo e. Miankany amin'izay nareo. Ah, zany hono fa mba mampiasao ny lohanao. Matoa misy olo manjary, possible aminao koa ny manjary. Matoa misy olo voatahy, possible aminao koa ny voatahy. Fa mba ampiasao saininao. Alléluia. Tahin'i Jesosy anie ianao. Tahin'ny Tompo ianao e. Alléluia. Olombelogno jiaby managna fotoana mitovy daholo, fa tsy hoe misy managna mihoatra lavitra. Mitovy daholo ny fotoagnantsika. Fa ny fomba nampiasantsika anazy no mampiavaka an'io ry havana. Inona no nampiasanao ny fotoananao? Tahin'i Jesosy ianao. Ndana ampiasao amin'ny raha tsara. Ndana mba mivoatra. Ndana mba manomboka. Raha mbola misy zavatra zany ka mety aminao foana, tsy hivoatra mihitsy ianao. Fa ny minitra ianao manomboka mahita fa tsy mety aminao intsony io, dia hivoatra ianao. Tahin'ny Tompo ianao. Raha mbola mety aminao foagna ny sotro tapaka, tsy hivoatra anao. Raha mbola mety aminao foagna ny lasiety misy trace sy vaky, izy hoe mbola tsy mamantagna ambany akaty. Manomboha zany mahita fa misy karazan-javatra efa tsy mety aminao tsony. Zay vao miteraka ny antsoina hoe fivoarana. Aleloia. Ka za kay zao manomboka mahita fa tsy mety tsony le mampiasa téléphone. Maka sary eto am-piangonana dia hitady camera za. Ohatra tsotra kely zao zany. Fa misy zavatra ankoatran'izany afaka mbola exploiter-na amin'ny fiainanao io. Misy zavatra ankoatran'izany mbola afaka ampivoarina amin'ny hoavinao, amin'ny fijerinao, amin'ny fisainanao. Ho tahin'Andriamanitra anie ianao. Aleloia. Ka mba manapaha hevitra anie havana mba hisaintsaina zavatra tsara. Mba hisaintsaina zavatra mendrika. Mba hisaintsaina zavatra hampandroso. Mba hisaintsaina zavatra hampahomby. Aleloia! Mba manokàna izany fotoana hivavahana sady mba handinihanao ny teny soratra masina. Raha mba manana ianao carte na USB, vidio toritenintsika kely ireo fa misy harena be da be eo izay afaka hampivoatra anao sy hampandroso anao. Tahin'Andriamanitra anie tsika. Tapitra moa ny fotoanantsika. Ho an'izay mbola liana te hiditra lalindalina, misorata agnarana amin'ilay Ecole des solutions. Rehefa avy eo, misy mpanompon'Andriamanitra mijoro avelany ao mandray anarana izay te hianatra amin'ilay Ecole des solutions. Dia raha azonao atao, aza adino ny mametraka ny numéro téléphone-nao. Dia raha sendra ka tsy afaka ianao an, misy zoom zay ampiasaintsika amin'izy io, zoom. Donc zany any an-tragno anao afaka magnaraka an'ilay izy en direct. Fa pehenao ilay zoom. Mitovy amin'olo mandeha aketo foana ao. Tahin'i Jesosy antsika rehetra rehetra hitsangana hivavaka ary tsika. Mbola mamerina ny fisaorana Tompo ô satria afaka mivavaka eto anatrehanao. Mankasitraka Dada Malala ny amin'ny tombon'andro fahavelomana izay nomenao anay. Tsapanay tokoa fa tsy irery izay manana Anao. Manana Andriamanitra mahery, manana Andriamanitra velona, manana Andriamanitra Mpanjaka, manana Andriamanitra izay tompoinay. Miasa feno Tompo any anatinay any. Miasa feno amin'ny isam-batan'olona. Omeo fahasoavana ny tsirairay avy mba hahatadidiany ny tokony hataony, mba hahatonga azy tsy hatoritory fa hivoatra, Tompo ô. Aoka Andriamanitra ô mba hanana ny capacité ny tsirairay avy hahafahany mitombo amin'ny sehatra maro. Misaotra Tompo. Midera Anao izay. Midera Anao. sabata nomenao anay androany. Lehibe tokoa ny vatsim-panahy izay azonay. Lehibe ny fahatakarana izay nomenao anay. Ary ho rakofanay amin'ny ran'i Jesosy izany rehetra izany. Misaotra Tompo ô. Amen. Afaka mahazo toerana isika hatrany. Aleloia. Dia aza adino izany ny misoratra anarana ho an'izay te hianatra. Indrindra antsika zanaka ato an-trano izany tokony ho maro amintsika ny hianatra fa tsy olo avelany ndraiky no.